Akory aby. Nampiakarin'i Rajojo ny impôt, ny IRSA, impôt sur les revenus, les salariés, salariaux, sur les revenus salariaux assimilés, je crois, c'est ça. De 25%. 125. 25% zany a nanampiakarana an'le impôt sur le revenu. Tsika vahoaka zany a mbola tsetsefiny, tsetserany. Ny bourse étudiant a tsy niakatra hatramin'izay. Ny inona koa moa tiako tenenina? Ny Jirama nampiakarana 5%. Ny Malagasy a efa sarotra aminy ny miaina, sarotra aminy ny misakafo, mividy sakafo, sarotra aminy ny mi-vivre fiainany andavanandro, miaina ny fiainany andavanandro. Eve, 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 la clé. Ok. Où sont tes chaussures? Hein? Où sont tes chaussures? J'ai oublié pendant la route. Ah. N'importe quoi. Donc, ny Îles Éparses, copartenariat no hanaovana anazy. Quand il dit développement durable et tout tralala et tout ce qui est écologie. Fantatranareo tsara fa zay ny discours-n'le le Macron tamin'izy niteny hoe Îles Éparses dia efa za. Ny tany a efa namidy an'le Andry Rajoelina tamin'ny Koreana. Ny élu de la République gadran'le kindin-dreniny. Gadrany any am-pigadrana be dia be ny olona élu de la République any gadrany tsy afaka mivoaka fa atahoriny sy rahonany. Tsika efa tsetsafina, efa tsetsefina, efa tsetsefina hatramin'ny aintsika efa mbola nampiakarana 25% koa ny impôt, nampiakarana 5% ny majoration ny Jirama. Tsy manome service, en plus ny service omeny a normalement izy no tokony, normalement ny Jirama no tokony hanao geste commercial amin'ny vahoaka, nefa ny zavatra hita dia ny Jirama indray mbola midingin-drambo ampiana any aman'ny vahoaka. Nampiakarina ny vidin'ny mega, nampiakarin'ny kimamany daholo ny vidim-piainana, ny relation any miaraka amin'ny Macron a tsara mahafinaritra tsara mihitsy satria mila ny amana Madagasikara. De plus, coucou pour Pamphile Bizandry, Pamphile Bizandry. Mba afaka atao kokoa ve sa? Salut RNVSN Manitra. Donc nampiakariny daholo ny vidim-piainana rehetrarehetra, niakatra ny vidim-bary, niakatra daholo ny rehetrarehetra. Tsika Malagasy a, nefa ny fiainantsika tsy miova mihitsy a, fa vao may raha mikorosy. Ny zareo a, ny lalana ao Madagasikara moa dia efa c'est laisse à désirer. Majunga ve firy heure, firy heure ny andehanana any Majunga teo Tana Majunga tsy efa 26 heures. Normal ve zany? Tamin'izaho farany tany a, on n'a pas fait ça en 26 heures, peut-être 10 heures na ohatrohatr'izay. On a fait ça en une journée, je crois. Nefa ny lalana tamin'izany efa ça laissait déjà à désirer. Dia zao mbola pire. Tsika manaiky ambaniny izy zao miandry ny Macron hametrahana ny hoe isan'ny ministra vaovao sy ny anona, dia jereo tsara le opposition. Ah, zay tsy maintsy misy olona telo anankiray tafiakatra ministra tsy maintsy apetraka. Odry. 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 Ahoana ny fomba iarahanareo miasa miaraka amin'ny olona mihinana amany ohatr'izao? Raha za manokana aloha no tena onganako, satria tsy mifanaraka mihitsiny amin'ny ny zoan'ny Malagasy. De plus, ny any amin'ny sud efa ataon-drareo mihinan'ny amany ny vonoan-drareo tsikelikely ny population any amin'ny sud, any atsimo vonoan-drareo tsikelikely. Satria maninona? Satria misy fasika mainty. Io fasika mainty io vola be sy harena be io. Tany eo amin'ny sud ao feno fasika mainty ny tanin-drareo, de tsy maintsy mampiasa tsy maintsy maka ny vola sy ny harena ao izy. Fa tsika mbola tsy taitra ihany, tsika mbola tsy mifoha ihany, tsika mbola tsy mihetsika ihany. Vahoaka mivangy an-drano efa mihetsika, efa tsy manaiky ny tsatsahana intsony. Fa nareo ahoana? Tsika Malagasy ray manontolo ahoana? Rehefa nangalariny olona ny tanin'ny vahoaka sy nikitikitihan'ny olona ny tanin'ny vahoaka mivangy an-drano, dia nataony nanome amany le olona maty. Hitanareo, tsisy aina intsony justice populaire. Fa tsika Malagasy aiza? Ny tanintsika efa tsy asiany hasiny ny maha Malagasy tsika efa tsy asiany hasiny. Mbola ampidirina koa ny base militaire. Base militaire vazaha koa mbola ampidirina koa. Dikan'izany hoe ananjanahana antsika Malagasy. Aza mieritreritra mihitsy hoe mbo hiverina colonie frantsay tsika, tsy hiverina izany mihitsiny. Fa ny tsetserana antsika no andehanana ao anatin'ny tanintsika ao. Nalain'ny poerany tamin'ny téléphérique au lieu de hoe amboarina ao tsara ny route nationale. Tena na route nationale tsisy laoniny. Ny olona rehetrarehetra efa tsy hoe zay ihany na tsy ozy izy ny olona hoe ah Cynthia, verena aty raha zaho miverina any, tonga de alefan'zareo any am-pigadrana. Ça, je sais très très bien. Fa aleo aloha mila structuration totale vao miditriditra any am-ponja any. Tsika tsy maintsy hoe hiditra any satria tsika tsy maintsy hoe hiverina any. Fa aleo aloha structuré total, mi-assurer total ny zavatra. Zay vao mitonatonana any am-ponja. Vao maika latsaka andafaka ny vahoaka, samy mihinan'ny mane, de mba samy mihinan'ny amany ihany fa mbola tsisy mitsangana. Zay hanao manifestation, zay hanao manifestation incessamment sous peu. Vita ny Jeux olympiques io de manifestation nataonay. Zay tsy manaiky ny idiran'ny vazaha mbola hanao hoe base militaire any amin'ny tany nefa mi-dégage. Zay tsy mila. Zay tsy manaiky ny fahafiakaran'ny impôt hoe 25%. Ahoana ny fomba hipayena an'izany 25% zany nefa ny prix des matières premières raha ataony kimamany ny ataony kimamany zay ampahana farany ambany indrindra anazy. Otep Kasiamoni. Tsika tsy samy fo daholo nefa tsika efa tsahany hatrany an-tampon-dohantsika. Aza mieritreritra mihitsy hoe ireo hoe zao mbola chance tsika. Tsika mbola manana chance. Mbola tsisy vazaha pory tafiditra ao amin'ny tanintsika aloha ny hatramin'izao. Misy ihany fa tsy officiel, de afaka vonoana pory. Avereniko aminareo, misy ihany fa tsy officiel, de afaka vonoana pory. Misy ihany ao Madagasikara ao agent de la DGSE fa tsy officiel, tsy tokony hijanona ao amin'ny tanintsika ao de afaka alaina pory ny ainy. Avereniko injato zay. Ny olona asoaviny ny azy potehan'izay mihitsiny. Tsika raha tsy tsika mifoha zao de ireo vazaha ireo ny hanjaka ao amin'ny tanintsika ao. Ireo vazaha ireo no hanjaka amin'ny tanintsika raha tsika no tsy mifoha zao. Eritrereto hoe raha misy ny base militaire de miverina ny travaux forcés, de miverina ny hitanareo le colonisation andany nareo mankany Centrafrique any mantsy, mbola colonie allemand any, de ny Allemagne mbola mitondra ny taniny ao Centrafrique ao. De jerenareo tsara le fiainan'le olona, le tompon-tany manome en seconde zone, ça passe en seconde lieu, en dernier lieu. Mbola tsy mbola misy scène coloniale tay amina many na Namibie. Fa raha nareo mbola te hiverina am'le fanompoana vazaha ohatry ny fanapahana ny tananareo sy fanolanana ny zanakareo ampahibemaso de idiro. Manekeza, manekeza. Ny resaka racisme en Martinique io miaraka amin'ny beke, mais les beke qui viennent du métropole, le tsy manaja olona, le tsy mampiditra mainty ao anatin'ny magasin, ça existe. Nefa tsy tany zareo akory ny Martinique, mbola tanin'ny aborigène indien. Kokoa tena efa politika lay izy hoe ampahantraina tanteraka tena zay mihitsy ny avy eo a tonga madika amin'ny Saveur de Madagascar zay mihitsy. Fa raha zanareo manokana alohany a de efa manao manifestation, tsy manifestation pacifique intsony no afaka atao a, fa efa violence be dia be zay nanaovana antsika zay, namonono ny zanaka antsika zay a, namonono ny olona nitsangana ao amin'ny Madagasikara zay a. Efa violence, tsy mila zany manifestation pacifique intsonyintsony zany, fa tonga de exigeo ny zavatra rehetrarehetra, fa io de ampitikiso hisintona Madagasikara any amin'ny farany ambany, hisintona antsika any amin'ny farany ambany, ary tsy ahitantsika masoandro intsony. Raha tsika mbola manaiky ny ataon'le Rajoelina amin'izao, de tsy ahita masoandro intsony tsika. Sao de mba afaka manao vidéo akia nazava hoe inona ny politikan'ny ilay base militaire, fa tena betsaka ny gasy tsy mahalala. Donc hitanareo, rehefa ohatra zao hoe ny Amerikanina, hitanareo tamin'ny Seconde Guerre mondiale, resy ny Frantsay a, de resy ny Allemand. Tamin'ny Seconde Guerre mondiale, ny Amerikanina no nanavotra ny Frantsay a, tsisy tsy coloniser ny Allemagne intsony. De inona no nataon'ny Amerikana? Ny Amerikana nasiany base militaire daholo a eran'ny Europe. Nasiany base militaire daholo ny eran'ny Europe. Fa inona moa no nasiana base militaire ny eran'ny Europe? Hiprotégena ny intérêt amerikana, de angalana vola eo amin'ny tany frantsay a, de hicontrôlena ny armée, hicontrôlena ny zao rehetrarehetra ao a. Izy zany no manjaka amin'ny taninareo ao Corée a, de isy an'izay Corée du Sud. De jereo tsara fa ny Corée du Sud nefa proche ny Amerikana be, fa tsy tia Amerikana ireo satria niseho nanjaka tao amin'ny taniny tao. De zay ny hiverina ao amin'ny tanintsika, ohatry ny fanjakana ao Namibia. Jereo ny situation ao Namibia ao a, fa ny olona fotsy no mitondra ny tanin'olona mainty, de ny olona fotsy daholo no manana poste amin'ny farany ambony ao amin'ny tanin'ny olona mainty. De zay a no nataony Amerikana tamin'izany koa zareo no manana poste farany ambony. De tezitra de Gaulle, de Gaulle tsy nanaiky ny hipetrahan'ny Amerikana satria misy inona? Satria manana trosa zany a amin'ny Amerikana ny vazaha. Tamin'ny Seconde Guerre mondiale, nila course aux armements, de ny Amerikana no nanome arme, nanome arme ny Allemagne sy ny nanome arme ny vazaha, nanome basy, ny fitaovam-piadiana rehetrarehetra. De ny conséquence-ny de ohatry ny any amin'ny pays any amin'ny Sahel, vao nisy base militaire vazaha, de misy ingérence politique vao may pire zany. Hitanareo le ingérence ananantsika amin'izao, multiplier io par 10, multiplier io par 30. Ny intérêt an'ny base militaire vazaha de nampidika izy hoa asiny ngambany ao ady foko. Efa noteneniko anareo hoe io racisme anareo io le andro mampiditra mampiakatra be amin'ny merina, de midégager ny côtier, ny ankabeazan'ny côtier rehetrarehetra. Ny sud-est zany moa de efa tsy miexiste mihitsy, fa zay mpinono anazy ihany no mody ampidiriny eo. Fa reny koa ta vous inquiétez pas, reny koa hiala sy hipoka, satria nenazy a malamaloha ny tiany atao eo, anao dynastie ana malamaloha le Andry Rajoelina. De hiditra hipoka ny guerre civile, de rehefa mipoka ny guerre civile, de mody hoe andeha hiady amin'le rebelle, fa le Frantsay ihany ny be armé an'ireo rebelle reo rehefa avy eo. De asiana ady angalana ny harena ny tany era, ny harena malagasy era ao anatin'ny harena kibon'ny tany malagasy, de enjana be, de asiana ady-poko ao. De mbola soa ihany fa mbola tsisy base militaire aloha ny hatramin'izao. Fa raha izy ny tafiditra ao, dia any amaniny tsika, fa hinany tsy fihinana ohatry ny any Mali a, hinany tsy fihinana ohatry ny any Burkina Faso, hinany tsy fihinana ohatry ny any Niger. Tanareo ny zavatra hitantsika zao, dia ny OTAN sy ny OTAN hitantsika mihitsy ny hoe OTAN, ny militaire de l'OTAN no manafika ny Mali amin'izao. Ny militaire ny OTAN manafika ny Mali satria misy intérêt, car 4000 milliards de barils de pétrole no ananany Mali amin'izao. Ny arena be zany a, tsy tiany hiala. Tadidio fa ny ao amin'ny îles Éparses atsika de des trillions de gaz, amina milliara ny gaz ao ambany ao afaka exploitena. Ny fasika maintsika io, ny diamondra ao amintsika, ny safira ao amintsika, ny rubis ao amintsika, ny pétrole misy ao amintsika koa. Reo arena reo a sy ny espèce endémique au niveau de la faune et de la flore malagasy, ny zavaboary a sy ny zava-maniry sy ny biby malagasy, sy mbola espèce endémique au niveau de l'espace maritime malagasy, de ho alainy daholy. De ny tsika aza mieritreritra hoe tsisy valeur any koa tsika olombelona, fa ny tsika tanareo, ny olona mainty zany a afaka manome organe facilement noho ny olona fotsy. On est beaucoup plus facilement compatible tsika noho ny olona fotsy. Zay koa tadidio zay matoa mélanine atsika lafo be noho ny vidiny la diamondra na ny vidiny volamena amina marché, de misy antony zay, satria tsika tsy sujet ana cancer facile par rapport amin'ny olona fotsy. De tsika no potehany voalohany ao, tsy izy ny anjaka amin'ny tanitsika, vazaha no ipehantsika, lasa tsy lasa vahiny amin'ny tanitsika, lasa tsy manana pouvoir amin'ny tanitsika, tsy manana hery, tsy manana fanjakana amin'ny tanitsika zay a. Raha ohatra hoe zay ny conséquence ny base militaire mipetraka ao Madagasikara, zarazarao a, ataovy zarazarao be dia be ny vidéo ako a, fa zaho a efa hoe shadowban ny FB, de zarazarao be dia be ny vidéo ako a, satria tsy ny olona rehetrarehetra ny anazavanareo an'izay, satria sasany a na de opposition ara de protéger ny intérêt amin'ny vazaha, fa zahako a tsy intérêt-ako mihitsy ny protéger ny intérêt amin'ny vazaha, fa ny any intérêt-ako a de miprotéger ny intérêt ny malagasy. Fa ny maliaky tena miady mafy ny zareo a efa nahitany zavatra ratsy indrindra, efa hitany izany hoe naolan'ny militaire vazaha zany ny zazakeliny, efa hitany daholo zany rehetrarehetra zany a. De farany zareo te leo hoe naolan'ny terroriste koa ny olona censé hiaro anazy a, mampinany amany azy voalohany indrindra. Maliny e na hoe na nahazo aide tamin'ny la France, fa io nefa calculeny zareo e, lasa ngeza be taiza koa, ngeza be bory, fa tena nefa maso tena ki ny feno tay a. Ny any za koa raha lehilahy ny any Congo moa de potika tanteraka e, any Congo potika tanteraka mihitsy, RDC, tsy RDC feno hanina. Donc voilà, le olona le mijery fizika sy mijery hanina, rehefa tampina taiky iny ny maso de ovao le fomba fihetsika, fa le mandeha pory ihany a. Zay tsy mila olona manome mano pory mijery fizika pory a, tsy any mihitsy aloha zao no tokony ho resahana. Nena de nena tafy sa nena isa ny ngeza be sa ny zao sa ny any, tsy raharahin'ny maninay pory, natrozina be ohatry natrozina be raha ny vatako, tsisy raharahiko ny maniko zany. J'ai aucun problème avec mon physique, fa aza mampime pory. Rehefa tena manana complexe de avia ngerezako amizay a, matavitavy pory de ngeza be ohatrinay pory koa lelenina. Donc voilà. Zay no resaka atsika androany a. Mila mitsangana ho a, tena anareo a, fa mila manao action. Tsy tokony, tsy haiko hoe ahoana ny fomba hitenenako anareo an'izay, fa raha tsika no tsy mihetsika de na ny amaniny tsika na Nigeria raha mihetsika am'izao, fa tsy mila an'le mpitondra vasoan'ny vazaha le Andry a, de préfet an'ny vazaha, homoncule amin'ny vazaha, mpamaritra tanindrazana pory a, vendeny orabe Madagasikara, de tsika manaiky pory daholy. Aza mieritreritra hoe izy manan-karena be io. Bokasara zany a, empereur mihitsy ny ery. Il a été couronné empereur. Aiza izy zao? Aiza izy zao? Hainy olona ihany nanalana azy teo le Andry a. C'est ça, il va pas échapper à la règle io koa, afaka sorona teo koa. Donc anjarantsika ny mieritreritra fa ile Andry de tsy tsara mitondra ny tanitsika, fa efa mampinany amaniny, efa mamaritra tanindrazana hitantsika zao, efa manao favoritisme ny zanany a, 151 000 euros par mois, par an no olona nino anjanany, nefa ny zanany raha tsy navita première année. Ny zanaky malagasy a, 6000 ariary, même pas 1 euro par mois no tedaviny a, tsy omenana azy pory. De nareo ve mieritreritra hoe mbola président tsara sy mendrika ao amin'ny malagasy zany a? Zany mbola étudiant ana Polytech, sady zay le étudiant le hoe anisany hoe fa afaka mahay indrindra zany a, no atao manne manompo ohatry zany. Ny chef de village a, 30 000 ariary par mois karama, nefa tsy omena pory koa. De aiza moa ny tsisy ny tsotra, tsisy ny tsolotra sy ny anina? Aiza moa ny tsisy ny enkarana? Alefa pory daholy a, mena anazy, favorisena pory ho anazy daholo zao rehetrarehetra zao, marché rehetrarehetra zao. Lera vatomanga alainy pory daholo, fa tia tena be loatra, diso tia tena pory loatra, de tsy mitsinjo ny malagasy mitovy aminazy a, fa manome favoritisme amin'ny karana. De alaina daholo ny marché, fa io koa, ça va être le début de sa perte aussi à celui-là. Efa manomboka matahotra fa ny vato no manome sakafo anazy zao, fa tsy izy tsony mihina, tsy izy tsony tsy sama garde du corps intsony, fa matahotra pory. Fa ny vato tena io koa ngamba ny amadika tena ry le Ravatomanga am'le caractère manne maniny mampijaly olona io a. De à un moment donné, ça va revenir dans ta gueule, tu vois. Les vrais mafieux, ça sait travailler avec les autres. Ça, c'est les mafieux, les miso mafia fa mbola tsy ao anatiny. Ça sait travailler avec tout any. Les mafias de la triade any Chine mahay miasa miaraka daholo ndry zareo. Je dis ça, je dis rien. Ny mampalahelo ankily, ny maramila no karamaina na manaporitra an'ilay vahoaka, fa de maramila mamadika pory koa. De za alohany a, moi franchement, tsy asiako ina moa tiako tenena, tsy asiako sentiment ntsony a, satria mamaritra tanindrazana pory loatra, tsy mameo amin'ny vahoaka fa mampiditra pory any am-paosy loatra, tsy misy considération amin'ny vahoaka. De ohatr'ireny ny personnellement na maramila izy na izy rehefa tsy mahay manaja ny vahoaka, ny zavatra voalohany indrindra tsy hoe hiaro ny intérêt an'ny fanjakana, fa mba hiaro ny intérêt an'ny vahoaka. Raha sendra hoe démocratie ny tena iainana e, sy hoe on est dans un pays républicain, de ny vahoaka aloha no tokony arovana, fa tsy mpanao politicien véreux mafieux. Donc efa eritreretinareo efa ny zareo samy zareo zany andry le Andry sy ndry le Ravato zany efa mifampatahotra daholo, efa misy tentative d'assassinat am'le Andry, efa tsy efa mihozongozona pory. De mbola tsy sahy andry ve mitsangana, sa tena hoe kely endaka be, tena hoe tsisy anina tsony ny zanaka tenisany, efa atao manne maniny porte-pretana ny iainany, ny rivotra iaina tenisany efa atao manne maniny. Ny tenisany andeha hiakatra raha mbola atao mihinany many any satria mbola 25% n'augmenteny de 25, nampiakariny de 25% ny hetra. Ny karana tsy mandoa hetra pory fa mbola atsika malagasy mbola mikononkonona mandoa hetra. De aiza zany tenisany? Je vous pose la question hoe mbola manaiky pory ihany ve sa tena hoe efa resy pory daholo, de alao ina ny amany eo, de alao tsisy miady pory tsony? Moi, je me pose la question hein. Isika koa tsy uni mihitsy. Non, la côte est hein, très unie hein. Ny sud ny aloha ny tena hitako hoe exemple tena hoe olona tena hoe mahay miray hina, de reo sud reo, ny olona ao amin'ny sud ao tena mahay miray hina, de vahoaka mivangy indrano mahay miray hina satria tsy manaiky ny ikadrany ny namanay ao amin'ny fikadrana ao. Ary voao tao izy, avao tao ry zareo. Mbola misy président, mbola merci président hoe ny vaovaom-bahoaka mahatsiravina zay mihitsiny. Ny ao amin'ny sud efa tsy mety tsony, any amin'ny nord mbola matahotahotra ihany. Fa ny ao amin'ny sud efa je peux vous dire que efa raha ohatra hoe matony hoe asiana barrage, nasiana barrage hoe tamin'ireny manifestation ireny ny hoe ny olona hiakatra ao Antananarivo, efa maninona nasiana barrage d'après vous? Satria ny ao amin'ny sud ao raha izy miakatra any Antananarivo, hoe raha izy ny tafakatra any Antananarivo, de andromba izy zay. Izy tsy hanaiky mihitsy ho entin'ireo ovapo reo, mpamaritra tanindrazana po reo, mitady dinasiana malamalopory. Inona sy miketrika be ny hanafitra any zareo na ny live TikTok na com amin'ny télé, za mitsiriritra fotsiny hoe oviana ny gasy voa zay aloha zay aty andafy de efa hanao action zay. On va faire des actions ici parce que ça c'est plus possible, tsy possible mihitsy ny hoe mbola hiaraka amin'ny Andry Rajoelina 5 taona zany, tsy vitantsika izany, tsy possible. Ina ny taintsika raha 5 taona zany de vita Madagasikara? Raha mbola le Andry Rajoelina no mitondra antsika eo, vita Madagasikara en 5 ans, voafaritra daholo amizay tsisy afaka mihetsika intsony tsika malagasy. Zay aloha de efa eritrereto zay, fa nous, on va faire des actions, nous, on va faire, moi, je vais manifester. Vo vita fotsiny io Jeux olympiques io, de hitanareo tsara za fa hanao action isan'andro, je vais faire ça. Ary ty reiny lainga mandeha Afrika ty ozy izy, mety misy ketrika ao e, misy ka mety hoe anao lehibe ny Union africaine i amita mission CEDEAO amonoana ny Sahel ry le anina, de alefa aiza indray ny atao inona ny malagasy sy ny zaza malagasy? Atao chair à canon, atao alefa amin'ny première ligne, nefa kely mpititika efa tsy ampy hanina, de mbola alefa première ligne moa. Hitanareo le ça régulera la population, de hitanareo le olona le tsy ampy hanina pour ambany tanareo ny alefany any. De toute façon, mépriseny tsara mihitsy le Rosy nampiditra anazy tao ambany tanàna tao le Rosy no nahatonga anazy hoe reo olona ambany tanànareo manaiky an'le Andry Rajoelina, de jereo tsara ny firany an'le Rosy ka nen'le Rosy koa be ty intérêt pour loatra koa ka de ça fait ça, voyez ou pas? Trop, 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 trop ny fitiavan-tena sy ny fitiavana intérêt au lieu de ny fitiavana tanindrazana, de manome azy zao, de rehefa hatreo amizay de saika nasorina teo ny ainy ny namany rehetrarehetra, ny eritreretina namana zay nampiana rehetrarehetra, tsisy niakatra ho azy daholy. C'est tout ça hein. Faut réfléchir hein. Za ny présidente de la République, tonga de teneniko anareo, tsy asiako différence hoe i tsy andevo, i tsy anina, i tsy anina, satria mantsy zay foana ny ao anatin'ireo malamalopo reo, andevo rehefa ngita volo, nefa izy raha ovapory tsy avo razana akory. Juste pour vous dire. Donc ny anahako tsisy différence mihitsiny, ary ny anay ny olona miara-miasa hoe te hiasa tena mpiakatra amin'ny Madagasikara de miaraka aminay, tsisy sectarisme hoe ianao ianao tsy malamalody izay tsy tianao. Non, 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 ny olona rehetrarehetra ekenay daholy, ny olona rehetrarehetra miaraka aminay daholy. Mila union totale io. Raha tsika ny tsy hoe raha tsika fa rehefa tsika ny hakana azy eo dia tsy maintsy union totale malagasy. Rehefa miakatra izay dia miara-miakatra aminay daholo ny olona rehetrarehetra. Tsy izay irery no miakatra irery eo fa ny vahoaka iray manontolo no entinay miakatra. Dia aza mieritreritra hoe tsy sarotra izany, c'est facile. Ny ana hoe sarotra mitondra tanindrazana, lelenina. Mifaritra mitondra, lainga-pory daholo izany. Sarotra mitondra rehefa fitiavan-tena no eo. Fa rehefa misy ny passion anao sy ny fitiavanao ny vahoakanao, tsy sarotra izany ny mitondra. Allez, ny téléphérique ahazoana bizina sady ho azy mianakavy izay mihitsy ka ho an'ny natao ho an'ny karana sy ho an'ny vazaha sy ny ho an'ny izay nanaovana an'io téléphérique io. Ndrareo anie aky e, tsy mampiasa lalana route nationale intsony fa ndrareo anie mandeha avion e. Dia ny 4x4 mandeha moramora aty, dia rehefa hatreo dia alaina ary rehefa hoe tonga ary amin'ny tanàna ary. Fa ndrareo anie mandeha avion e, tsy mitaty le route 26 heures, tsy mitaty le route 10 heures de route. Taiza nareo mbola nahita hoe 10 heures de route pory andeha hanaova Antsirabe tanà? Tamin'izay mbola kely, une heure et demie ny anaovan'ny bofina ihany io. Tazana kokoa ndry. Dia eritreretinareo amin'izany 100 kilomètres, 100 kilomètres, 150 kilomètres, 10 heures de route. Taiza nareo mbola nahita an'izany? Raha tsy miaraka amin'le any io, tsy ny eritreretinareo tsara fa hoe rehefa very fotoana ianao dia very vola zay. Very fotoana zany ianao midéplace d'un point A à un point B, dia d'Antsirabe à Antananarivo, dia very vola zay ianao. Il faut compter ça. Dia jereo nefa mbola tsy tomana ihany ny 25 % impôt pory. Mbola nampiakarina 25 % ny impôt. Ho an'ny olona miasa. Ny olona miasa zany eritreretinareo hoe raha ohatra nareo migagner 1000 euros, dia 250 euros zany lasan'ny zareo environ. Kindina alika pory. Tay amina mano zany. Nampiakarina fotsiny io fa mbola nisy plus ny hetra efa menimenitra tao. Lelenina. C'est chaud quand même. C'est chaud quand même ah. Taiza nareo mbola nahita hoe augmentation ana 25 % zany na hetra? Même l'impôt sur les taxes d'habitation ou taxes foncières, ça va pas, ça augmente pas, maximum 5 %. Fa i tonga de 25 % pour mbola angerezam-po ihany tena izany, de misy mipetrapetraka falifaly tay daholo. Nelike. Enjana. Cynthia, tu sais bien siroter. C'est pour celui-là. Ah là là. Trop, trop be mihitsy, trop, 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 trop. C'est trop, tu vois. Donc, comme je vous disais, anjarantsika no mieritreritra, anjarantsika no mijery, anjarantsika no mitsangana. Fa raha tsika mbola reo no mbola mitondra ny tanintsika, dia inany amaniny tsika. Ary tsy hanina mihitsiny a. Tsy tafavela, tsisy ve tafavoaka velona eo na le andro pory ary. Mboka sany ne manne. Na zafikely ara zao lasa panafricaniste. Tellement écœuré. Nefa zany nanompo an'ireo vazaha reo, nanompo an'i de Gaulle, ny fanatson'ny Bokassa de Gaulle hoe papa. Dia nanompo an'i Mitterrand. Nanompo an'i Mitterrand fa Mitterrand no nanalana azy teo amin'ny pouvoir. Tia mieritreritra be ny tenany hoe anina, dia nany manompory koa. Voilà. Fanampotehana hoe le izy, dia amin'izay on n'aura plus le choix. C'est ça. Et là, on a encore le choix de se lever. Tsika mbola manana an'izay alternative zay safidy zay a hitsangana zay. Tsika mbola manana an'izay fitsanganana zay ary tsika mbola afaka manongana anazy. Fanjakanareo a. Sa nareo zany falifaly hoe miakatra 25% ny impôt, de ilany ambany mipory eo daholo tena isa mianakavy. C'est chaud. C'est chaud. De ahoana zany no fidiran'ny ankizy mianatra any amin'ny EPP? Mianatra any amin'ny EPP a, ny EPP nefa ny mpampianatra tsy payena pour koa. De ahoana zany no fianarana sy ny averan'ny zaza zany? Sélection naturelle tonga de mahavita ho azy anie nen'le andry e. Le olona nye gasy samy gasy lesy boty ny mifamitaka mamarotra fitsanganana anatin'ny tanindrazana. Ah oui, j'ai bien vu ça. J'ai vu, c'est même, tu sais, les gens que tu penses être bien et tout, et qui dit, ah bah les gens d'ici, les gens disent ça. En fait, il faut déjà commencer par toi, tu vois. Donc, voilà. Fantatsika tsara zany, mampalahelo be le izy satria nous, on y va avec le cœur quoi, bien, bien clair. Tsika rehefa manao zavatra de fontsika madio a, ny esprit atsika madio a, tsika tsy afaka elingelenina. Tsika tsy ray fotsiny manao an'izay fa tsika be dia be no mahavita mitsangana ohatr'izay. De tsy maintsy hoe voatery hoe asorina ny olona tsisy ilana azy. Et il faut savoir aussi réfléchir, il faut savoir prendre ses propres décisions. Voyez ou pas? Donc, c'est un dommage atsika malagasy zay, c'est le fitiavana kely zay de le felonana an'le olona, alors que de base ny ankabeazany tsy manenjika anao akory ny olona ilonanao, tu vois. Mila fierté ihany. Ça, moi je vous dis, hein, de base, hein, tena hoe j'avais rien contre Ravato bleu jusqu'à ce que je vois hoe izy tena tsisy ilana azy mihitsy iny satria tsy manaja na ny partenaire ny inona moa tiako tenenina, économique raha atao manimaniny azonareo potehany. Les gens comme ça, hein, ça mérite pas d'être, tsy mérite ny respect mihitsiny, tsy mérite ana respect mihitsiny a ny olona ohatra zany. C'est dommage be. En tout cas, enjana, enjana, enjana ny mahazo antsika malagasy a, enjana ny sasany mbola tsy samy fo a, sasany zany moa efa mamono tena, efa ataon'le Andry Rajoelina manimaniny, mbola merci président ihany, mbola manenjika an'le ho hitanareo menace semblante zay ny zavatra hitako a, menace semblant de pouvoir le olona, menace semblant de ina moa fanjakana, nefa tsy anazy akory le izy, de mieritreritra ny tenany izy hoe ambon'le olona le miady ho an'ny zoany, nefa izy a raha maniny mano ampory. De manteneko anareo koa zay le hoe mila sélection, de aza manampy olona mihitsiny a, olona tsy mitovy orientation aminareo raha resaka hoe politika, aza manampy pory mihitsiny satria reny a ampinany amaniny anareo reny rehefa avy eo. Pour l'instant, c'est la stratégie, raha tsy hoe efa voababondry izy zay vo afaka ampindry, ça c'est autre chose. Donc voilà, en tout cas, courage be daholo tsika, tahin'Andriamanitra, tahin'ny razana, tahin'ny Zanahary, tahin'ny fanahely, tahin'ny fanahiny rano sy ny tany kintana ary ny volana ary ny masoandro, tahin'ny fanantenanareo daholo nareo a. Tout est possible raha tsika mahavita mitsangana, de vitatsika io. Tsy mila olona hoe be de be zany a, fa olona 200 personnes fotsiny hoa d'accord amin'izay zavatra zay a, de mety io. En tout cas, tantsika Madagasikara, tsy ny vazaha mihitsy ny afaka mametraka base militaire ao amin'ny tanitsika ao. Io tena dangereux be io resaka base militaire io, tena zavatra tena dangereux be, tena hoe ampidina antsika any amin'ny farany ambany tsika. Efa ty amin'ny farany ambany a, mbola midina any amin'ny farany ambany tsika, ny haitsika sisany tsy voatana amin'izay. Fa maninona ndry ao anaty vam no manao live? Satria ke zahako tsy nanana lakile, de zao za vao manana lakile, de tato anaty vam no nanao live. Ny efaefa no nentinana zahako no déposé any Francis, de tsy nanana lakile ny trano, de tsy maintsy tato anaty vam no manao live. Voilà pourquoi. Voaly voalo zay no resaka atsika androany a. Yes, zay no ana noentin'ny ankizy. Ny ankizy lasa nandeha nanao piscine, de adinondrareo no nanome la clé. Voilà pourquoi je suis dans la voiture pour le live. D'habitude za na ao anaty chambre na eo amin'ity terrasse eo a, mais là non, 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 ao anaty vam. Donc voilà e, anjaratsika mieritreritra, anjaratsika no manontany tena, anjaratsika no mamakafaka ny zavatra rehetrarehetra. Fa raha tsika mbola manaiky hoentin'ireo amin'ny sangany, de nany amany lesy ah remivosy. Hitanareo, interdiction de territoire aux britannique kela Borgia aloha nanao hoanina teo rehefa mipehaky. Hitanareo, de eo amin'ny tenanareo hoe hitanareo le za le miteny anazy amin'ny teo amin'ny vazaha a, de manodikodina anazy amin'ny TikTok, de manome midiscrédité an'ny TV5 eo anteneniko anareo iny, de tsy maintsy manao annonce hafa ny zareo, satria ny opinion publique zay foana ny teneniko anareo hoe io opinion publique io important be io a, raha te hanana légitimité nareo. De mody rehefa vita nataoko tamin'ny teny vazaha ny zavatra rehetrarehetra momba ankianareo mivosy a, de zay vao mody nanao an'le communication TV5 miaraka amin'ny Kiala Borgia. Zay ao mody nanao communication le TV5 hoe ay ah, izy interdiction de territoire, tsy niala zany ny peine, comment on dit peine, comment on dit la peine, je sais plus, tsy niala zany ny peine ny alina, fa mbola eo aminy ao. Fa ny resaka désinformation mody natao efa tao amin'ny TV5 ne Kiala Romivosiny nanao ina moa no tiako tenenina, nanao interview e. Ny fomba fitondrana le interview ne ka hoe zany hoe hiverina olona hanavotra tanindrazana e, zay ne. Fa rehefa nanaovako anazy, efa niteneniko anareo hoe c'est important zay, niteneniko hoe c'est important de savoir parler plusieurs langues, de nataoko tamin'ny teny vazaha le izy a, de hitan'ny olona tsy voatery hoe ny olona rehetrarehetra hoa mahita anazy. Ceux qui sont de droit, qui de droit no mahita an'le izy. Rehefa qui de droit mahita an'le izy, tsy hitanareo panafricaniste mahita an'le izy, de manao mirelayer an'le izy fotsiny, de c'est déjà très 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 important. Ny olona personne clé zany nahita an'le vidéo, de rehefa hoe de mody nanova, satria ny anahy tonga de nataoko tamin'ny teny vazaha sady nataoko tamin'ny teny gasy a. Nous, on rigole plus. Je peux même faire en anglais si j'ai envie. If I want, I can tell it in English. Donc tsy maintsy voatery tsika hoe il faut être sur tous les plans. Hitanareo, saika nanao communication hoe hiverina anareo mivosy en héros any Madagasikara zao a, tsy maintsy hoe entaché ihany ny zavatra ataony any, tsy maintsy hoe misy zavatra tsy maintsy hitany olona hoe zavatra maloto le zavatra nataony any ho ataony any Madagasikara, de tsy maintsy a miforcer un gouvernement malagasy mitondra plainte. Nefa le andro tsy hanao an'izay, satria le andro naniraka anazy tany andeha ho any anina, de eo hitantsika tsara mihitsy hoe iny affaire de corruption iny a, raha mbola atsika mbola midy any amin'ny masosika nangataka tsolotra ane izy e, corrupteur ane izy sady corrompu e, elle a joué sur les deux tableaux de la corruption e, de mbola aiza ihany tsika? De mody nanaova le Kiala Borgiano. Serge, elle m'a fait gaulerie, elle tena mampime be, elle m'a fait gaulerie, elle devait être internée lol, tena mampime be. Voyez ou pas? Non, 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 ça m'a fait rire, ça m'a fait bien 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 rire reny anina reny, parce que tay amin'ny namany. Ah, en fait efa fantatra any zareo ihany hoe, tu vois, hoe hitan'ny vahoaka loatra hoe misoutenir la dictature à un moment donné a. Na le place le Andry Rajoelina io, raha tsika no miteny isan'andro ny zavatra ratsy ataony isan'andro, atsika no mametraka du dos hoe io indray, io indray, io indray, io indray, io indray io, à un moment donné manontany tena ihany. Zay ny tenenako hoe raha tianareo za mbola hiteny amin'ny teny vazaha, satria nareo tsy ahitany Rafleury hiteny vazaha, na hoe de toute façon Rafleury no poripory be andro mivosy un moment et tout, na hoe indry Faniry Soa amin'ny teny vazaha, tsy ho hitanareo mihitsy, satria reny mbola miprotéger intérêt français reny. Fa zahako tsy matahotra, hitanareo tsara fa na ao mason'ny polisy ara za miteny nanana, na eo mason'ny Sarkozy ara za miteny ny zavatra teneniko reny. Tsy mamenatra anahy miteny any reny, tsy mampatahotra anahy koa, satria zavatra marina. Je sais que je suis dans la vérité. Zahako ao anatin'ny famarinana, ka za tsy maintsy mitsangana. Zay ny différence. Tsy nareo tsy ahita olona mihitsy hoe hiteny anazy amin'ny teny vazaha na hiteny anglais hoe iny, fa tsy matahotra amin'ny teny anazy. Mbola tsy nahita aloha ny zahatra amin'izao hoe gasy mitovy aminahy ka mahasahy miteny anazy hoe manondro ny taratavany ohatry na hoe zao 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 zao, sady manondro tsara mihitsy ny hoe ato ny problème, ato ny problème, ato ny problème. Mbola tsy nahita aloha ny zahatra amin'izao. Mais c'est bien, c'est bien être inculpé atany, bien évidemment, bien évidemment, mais ce sera pas ça. Ils vont l'accueillir en grande pompe, tu verras. Mais nous, on fera toujours la contre-communication. Les réseaux sociaux, c'est une force, c'est une force. Tokony misy tribunal tsy miaraka amin'ny gouvernement no manala an'ireo zay mihitsiny, fa mila force de justice miaraka, mila force de justice, olona misy olona masa mitsangana amin'ny côté justice koa zany. Ça aussi, il faut voir, tu vois. Donc c'est tout, il faut les repérer. Donc voilà, fa mody nanova narratif, nanova an'le anina kala Borgia, satria nypeako tamin'ny teny vazaha. Fa raha ohatra hoe tsika malagasy no miteniteny an'iny ka miteny gasy fotsiny de tsy nanao ohatrin'iny iny. Fa zahako le mipeka anazy tamin'ny teny vazaha hoe jereo le TV5 manadiodio anazy, manao question qui ne sont même pas pertinentes. Ny question andrareo tsy aucune pertinence mihitsiny rehefa teo amasin'ny kalavosy. Sady zay izy mbola miseho mitsatsatsa be. Donc voilà, nahazo aina be na tsy nahazo aina pory zany ry Kolos manne manompory. Non mais ça m'énerve ny olona ny enao mijery, enao miresaka, ny tavanao ny jereny. Nahazo aina be, nahazo aina za fotsiny manao de ohatr'izao ny tenen'ny vidéo ako azo. Fa raha ohatra za eo akaiky tena de tena matavy be noho za. C'est tout. Kiboko areva fisaka kely ty lelenina. Donc voilà. C'est ina moa tiako tenenina? Zay no anina, zay no resaka antsika androany. Tahin'Andriamanitra, tahin'ny rasana, tahin'ny fanahy Zanahary, tahin'ny fanahy eto, tahin'ny fanahy ny rano sy ny tany, tahin'ny fanahy ny vazimba, tahin'ny fanahy ny zavaboary. Tahin'ny fanahy ny tenanareo ihany. Tahin'ny fanahy cette planète, que ça s'aligne très bien. Tsika no manjaka amin'ny tanitsika, tsika no mpanjaka antsika, tsika no Andriamanitra antsika. Tsy aza miondrika amin'izay olona rehetra, izay olona miseho hanambany antsika amin'ny dana zany, tsy mila miondrika fa tokony mitsangana amin'izay, mitraka lamosina mahitsy. Tsika no manjaka amin'ny tanitsika. Na de ireo mpitondra sy ireo inona moa, ireo mpitondra sy ireo force de répression ireo, de rehefa manao anareo de ataovy manimaniny amin'izay. Satria na ny zareo na ianareo, na ny zareo na nareo, zay foana tadidio. De mahaiza mitsangana, mahaiza miaro ny zanakareo, mahaiza miaro ny zanakatsika, mahaiza mahay miaro ny hoavintsika. Ny étudiant reny tokony narovantsika reny. Tsy hita zay ray aman-drenina niaro an'le étudiant niady tery. Tsy hita zay anina rehetrarehetra mbola ny accusena hoe nangalatra olona étudiant ana Polytech. Koa andeha hangalatra amin'inona? Olona mianatra ny ao anatiny hoe raha ohatra izy hoe te hangalatra zany de vita no mangalatra, fa tsy mangalatra manemaniny kely ny ataony. Fa olona mieritreritra sy olona miketrika atidoha zany a, tsy fangalarana maniny maniny no ataony hoe andeha hamaky magasin kely maniny maniny ary, fa zavatra ngeza be no vitany. De zay no mody enjikenjehana ho any, nefa le force de répression any nangalatra tao amin'le magasin, de mody hoe enjehana hoe le olona le zanaka polytech no le zazakely, le étudiant en polytechnique no andeha hangalatra. Asa anina aza atao mitovy aminareo re olona, le olona nianatra, satria raha ohatra ianao nianatra, tsy andeha hangalatra kely zany, fa raha ianao nianatra de ianao a mahafantatra ny conséquence ny zavatra rehetrarehetra, de aleonao mangalatra be de be zay. Fa za misous-estime le étudiant malagasy fa mampime be pory. En tout cas zay a, otep otep.